notrany araba toko plasy toko vavy fandarana faso réseau no iarahantsika indray eto amin'ny Facebook mandritry ny roa amby 20 minitra eo fa nanomboka tamin'ny fandarana tamin'ny talata dia tafiditra tao anatin'ny tontolon'ny fanabeazana isika ary mbola ao anatin'izay tontolon'ny fanabeazana izay ihany no horesahantsika mandritry ny fandarana misesisesy vitsivitsy izao ny vahintsika anio dia ramatoa Huguette Rakotoarvony miarabanao Huguette. Miarabany mpiara-miasa rehetra. Toy ny mazatra zany dia afaka isika miresadresaka aminy miresadresaka mametraka fanontaniana ihany koa na manome fanamariana ao anatin'ny page Facebook ny Faso Réseau Rivo Rakotondrasanjo no hitantanantsika ao anatin'ny ady-hevitra izay izy ihany koa no ameny teny fanolorana amin'izao fandarana izao. Miarabarina, miaraba Huguette, miarabantsika rehetra manaraka ny fandarana Faso Réseau. Fandarana efatra moa zany no nomanina mikasika an'ity fanabeazana ity ohatra ny teo aloha rehetra teo ihany hitantsika tamin'ny India Paul Rabary tamin'ny fandarana voalohany ny hoe aiza inona ny zava-misy any amin'ny toerana rehetrarehetra manerana ny Madagasikara. Androany tsika dia nanasa ny ramatoa Huguette Rakotoarvony izay coordinatrice nationale ny coalition nationale pour l'éducation pour tous zay CONAMEPT moa zany ny filaza azy iompana betsaka amin'ny PSE na les plans sectoriels pour l'éducation ny resakitsika ny CONAMEPT moa dia nisan'ny tena mba tsy ilazana hoe tena izy ny tena tao mavitsika tao anatin'ny famolavolana ny PSE ity ka Huguette alohan'ny mba ahafahan'ny rehetrarehetra zany aloha miditra tsara ao anatin'le ady-hevitra mba azonao azavaina aminay ve aloha inona le CONAMEPT iza ny ao anatiny inona ny antom-pisiny. Misaotra betsaka Iva misaotra betsaka voalohany indrindra aloha dia miaraba ny mpanaraka ny Faso Réseau ary irarinany hoe ho be mpanaraka hatrany ny Faso Réseau satria sehatra iray ahafahana mitaiza sy mifanome hevitra ary manatsara ihany koa ny tontolon'ny fiarahamoniny Madagasikara. Ny CONAMEPT dia antsoina hoe CONAMEPT fanalavana azy coalition nationale Madagascar pour l'éducation pour tous. Amin'ny teny malagasy izy dia hoe firaisankina pirenena ho an'ny fanabeazana ho an'ny rehetra. Ny CONAMEPT dia tsy tonga ho azy akory fa ny firenena tsirairay hatrany Azia ka hatrany Amerika hatrany Afrika dia manana ny coalition d'éducation avokoa. Dia Madagasikara zany io aloha ny antsika dia mirafitra ao anatin'ny itsy volana dia itsy volana 633 association ny rafetany fa ny olona any fa tsy association sady tsy ONG izy tsy association satria personne morale ny ao anatiny zany hoe vondro mpikambanana ny coalition dia ohatran'ny fédération zany tsy fédération akory misy plateforme zao ao anatiny mba afaka mame ohatra vitsivitsy venao hoe izy ampikambanao anatiny ohatra zany zao ataontsika zany zao hoe fikambanam-behivavy mivoatra na ny FIBEMIA dia misy koa zao ny syndicat ny enseignant sautant ny ENS dia misy koa ny syndicat STEM dia misy koa nefa ny ONG tsy international fa national misy entreprise privée ve ao tsisy entreprise fa association zany hoe mbola tokony isy entreprise ao fa mbola tsy tafiditra ao aloha ny hatreto fa prévu izy tokony eo zany efa mifanentana izay ny antony dia zao tamin'ny 13 no voavoasoratra ara-panjakana ny CONAMEPT fa nanomboka tany 24 izy zany nefa nisy ny fanentanana tao anatiny ny tambajotra manerana ny Afrika zany na ny African Network Campaign for Education for All na ny ANCEFA no nanentana hoe Madagasikara tokony mba hanana an'izany ianareo. Inona tena finalité ny objectif an'io amin'ny teny malagasy hoe inona ny tanjona? Ny tanjona aloha ny voalohany indrindra dia izao ny fanabeazana iainan'ny firenentsika dia ho fanabeazana
mamaly ny filany ny mponina ary mitondra ny mponina izay mahazo fanabeazana ho any amin'ny asa mahavelotena fianarana mahatafita ho amin'ny asa mahavelotena raha zay ry momba ny konamep ugety mba azonao resahana aminay mba afaka potra kely ve azafady am'razy le misy an'le document zany a le hoe plan sectoriel de l'éducation zay plan zany izy io tokony na fareta za to amin'ny mise en œuvre zany 2018 ka hatramin'ny 2022 manao ahoana ny tantaran'io plan sectoriel de l'éducation io a nandra-patongany teo amin'io boky io ambany masonao io hoe Madagasikara nanomboka hoaviana no nanomboka namolavolany zany a ny efa nisy ve zany a efa nisy nampiarina ve zany mandra-patonga atsika ito zao io le boky ity boky ity a tsy hoe sambany Madagasikara vao nanana an'izany hoe plan sectoriel de l'éducation fa efa nanantsika tamin'ny taona roa arivo zany tsika zao nandrafitra dia nampiarina le izy a tao anatin'ny telo taona dia nisy amin'le hoe fast track initiative ialako tsiny le dia rehefa avy eo a nasiana fanotsiny izy tamin'ny telo sy roa arivo dia nasiana fanotsiny izy tamin'ny dimy sy roa arivo fanatsarana tianao tenena fanatsarana azo ke mba nanany mpanaraka ny fandarana visualisation kokoa amin'ny tontolo iainany isan'andro le tamin'ny 2000 ino ohatra zao tena marity tena hoe mety hitanay tamin'ny 2000 zany talohany isin'le fanitsiny inona le réforme netiny na idée netiny le plan sectoriel tamin'ny 2000 izy zao dia nametraka an'le hoe fito taona ny ambaratonga fototra ny fanabeazana dia hoe ny teny reny ny teny mety mampianatra dia avy eo a nahintsindray izy dia tamin'ny 2005 izy a nahintsindray a nampiakarina indray zany le hoe ampiana teny vahiny 2005 dia tamin'ny 2008 ino le teny vahiny nampiana teny frantsay tamin'ny 2008 izy a dia nisy indray le hoe fampidirana ny teny hafa fa tsy ho fototra akory zany fa fanatevenana dia ny teny anglisy dia nanomboka ny elana indray teo zany le hoe approche par compétence APC hitanareo a niova foana iny reo zany no tenyrena teo a 8 3 5 8 hatrany efa nisy io plan sectoriel io tonga indray ny atao aorianany sivy sy roa arivo a tsy nianga tamin'iny plan sectoriel teo aloha iny satria tsy hita le izy ka tsy hitako ahoana moa ny ahita tsy zay aloha ny zavatra nisy a tsy nanana le izy tsisy nanana tampoka teo dia hoe tsika zany a dia nandray an'ilay hoe tsy maintsy manana drafitra iangana ny fanabeazana fa zavatra kototo zany hoe tsy mirafitra zany ny fanabeazana dia napetraka le nandrafitra n'le hoe plan intérimaire de l'éducation na ny PIE tamin'ny 2009 zany 2009 2010 2011 2012 io zany no mitondra nanomboka teo amin'ny 2012 teo a io plan intérimaire de l'éducation 12 ka hatrany amin'ny 13 tany 15 tany no nametrahana ny drafim-panabeazana teto Madagasikara inona ny faran'le teo aloha zany raha ohatra ka niovan'izay plan intérimaire zay le plan sectoriel dia najanona fotsiny tamin'izao zany le tany aloha tany tsy nitoizana fotsiny ka ny tsy opelantanana moa ahoana ny anoizana azy fa dia natao aloha dia tsy maintsy nandrafitra dia izay le plan intérimaire dia iny ny rafetany ny drafim-panabeazana teto amintsika dia tao anatin'izay fotoan'izay nefany a no notohanany partenariat mondial de l'éducation tsika na ny GPE global partnership for education notohanany arabolitsika hoe mandrafety ianareo plan sectoriel vaovao na drafim-panabeazana vaovao dia izay ty nitohanantsika nanomboka tany 2015 zany tsika nanao tombana le plan intérimaire niainga tamin'izay tsika nefa nanomboka naka n'izay tokony fanovana irosoana 2013 2014 2015 2016 2017 vita voarafitra ty drafitra ty
de zay izy vao manomboka mpiarina 2017 2018 2022 zany a no vanimpotoana tokony ampiarana azy de asipana tsarana indray izy tsy izy kory zany tsy ataontsika hoe le baiboly fa eny tsefatsefany eny misy an'le lakotsiny foana ho a le revue sectorielle indroa isa-taona de ahafahana mitondra n'izay fanovana takina ao anatin'io zany hoe in'le fanovana iny rehefa nampiarina n'olo izy de mahita am'izay hoe misy lesoka kely za indrindra adaptena amin'ny réalité zany fa tsy raha mbola tsy misy mise en œuvre le izy a de tsy misy hoe revue tokony atao zay le izy de raha ohatra ka hoe ny CONAMEP taona firy moa izy teo ny CONAMEP teto Madagasikara vao nisy 2010 de nanomboka 2010 zany izay efa nandray anjara foana nareo zany tao anatin'ireo 2015 zany zao zay ny zavatra nataonay a de nanao zay a inona moa izy teo concertation régionale ny fomba fijerinay mantsy tsy Antananarivo irery ihany akory no antsoina hoe sehatry ny fanabeazana fa nanao concertation régionale izay a de teo amin'ny 20 faritra teo ny tratranay nantsona nampivondronana nijerena hoe inona marina no tena olana eo amin'ity resaka falafim-panabeazana ity de namoaka boky izay ny valin'izay zavatra izay ny nanoana anay tamin'izany moa de le ancefa de namoaka boky izay hoe reo ny zava-misy anisan'ny état de lieu ny zava-misy satria raha andrafitra drafim-panabeazana zany ianao plan sectoriel tsy fantatrao ny zava-misy fa ohatra hoe faritra iray fotsiny ve tsy ho plan sectoriel any ho an'ny fanjafirenena ray zany bon ndora resana am'izay bon zay zany le tantara natongavantsika teto amin'ity plan sectoriel de l'éducation tia zay tokony zany ampiarina ao anatin'ny taona 2018 ka hatramin'ny 2022 misy fanamarina kely ty komenanareo mirahalahy ny zavatra anankiray a de nisy ny angokevitra melohana andrafetana an'izy ity zany a tamin'ny 2010 nisy le angokevitra natao teny amin'ny CCI vato angokevitra tamin'ny taona firy zay 2010 de iny a no nandrafetana le plan intérimaire aloha kanefa le plan intérimaire iny a nafana nisoky nanao drafitra ino fototra am'ity zany de nisy tamin'izay fotoana zay zany nisy ny angokevitra isaparitra fa nytiako tsindrina kely le angokevitra isaparitra rehefa tsy ny olona technicien à la bonne place de mandringa ny hevitra isapafany amin'ny angokevitra le olona am'izao fotoana zao mantsy misy ny olona mitsipaka an'le hevitra ato hoe tsy hevitra io fa hevitry ny olona teo satria le nanaovana an'le angokevitra tany mihitsy nefa tsy mipetraka tsara araka ny tokony ho izy manova le izy fondamentalement ve aloha le zavatra aloha sa de hoe tsy zay no hoe de tsy tiany fotsiny de zany hoe dika zay hoe zany hoe tsy afaka ampiarina io satria tsy hevitra zay teo ka ohatra fotsiny zany zao tsika miresaka ny calendrier scolaire raha miresaka calendrier scolaire tsika efa nisy fanovana tato hoe andao a mba ao anatin'ny nina moa ny vanimpotoanan'ny cyclone sy ny anina no vacances atao zany zavatra zany zany de nefa koa misy an'le hoe ao anatin'le maintsoahatra sy ny karazana tsy mitovy zany ny faritra 2020 320 moa tsika izao de amin'izay lafiny zay zany a efa nidina hevitra tany ange zany de efa natao zany le hoe ity zany ny marimaritra iraisana fa rehefa avy eo a misy réaction indray ny any amin'ny sehatra hafa zany a hoe tsy mety mihitsy io inona igety amin'ity plan sectoriel ndo tsika tena resaka am'izay ty tsy resaka le intérimaire tsony tsika fa tena itikatra ny resantsika inona ny tena votoatiny nyty plan ty inona le tena grande ligne na grand axe am'le réforme mikasika ny fanabeazana tokony atao eto Madagasikara zay voalaza nyty plan ty moa zany zao zany ny en vigueur voalohany indrindra aloha zany a eo am'le hoe ny profil de sortie an'ny mpianatra tokony ohatrany ahoany reo mpianatra reo a rehefa mavita firy-taona izy ty zany a de naka an'le hoe telo 6 taona zany hoe le 6 taona io a de misy zany le ataontsika le hoe ny tokony andalo an'izany préscolaire zany avokoa
satria any ny vanim-potoana famoazana ny zaza malagasy rehetra zay zany anisany ato anatin'ity tokony firotoana sy katrany firotoana zany ao anatin'izay période zay ale ao anatin'le préscolaire zany a de eo amin'ny hoe manomboka eo amin'ny hoe miditra izy zany a ataontsika hoe miditra izy zany zao a ao amin'ny fahadimy enitaona eo a mandany iny zany zao a tsy ataontsika hoe mandany 3 taona iny akory fa miditra amin'izay izy le miakatra ataontsika hoe T1 T2 T3 T4 T5 ohatra de zay zany aloha de avy ndray miakatra hatrany hatrany ny zavatra misy a ao anatin'ilay hoe fanovana rafitra voalohany a ny préscolaire obligatoire raha mahita mantsy tsika de zao lasa ho an'ny sekoly mpanjakana na ny sekolim-bahoaka tsy obligatoire teo aloha préscolaire fa ny olona manana fahafahana manao a mandefa ny zanany ny préscolaire privé zay zany zao de efa tsy hafahantsika manatratra n'ilay tanjon'ny fampandrosoana mahatra lovan'ny faefatra zay irafetany plan sectoriel tsika objectif irafetany de le hoe objectif 4 assurer une éducation de qualité équitable inclusive gratuite et pour l'apprentissage tout au long de la vie iantohana ny azahoan'ny tsirairay a fanabeazana rakalitao a tsy mitanila maimaim-pona tsy manilika ary misy fitohizana makany amin'ny androm-piainana zay zany le profil zany hoe sampandraraha de ohatrany produit fini an'le premier cycle zay zany a zay le tanjona mahatra amin'ny 6 taona zay izy ianao sa diso fandray diso fandray kely 3 ans ao anatin'ilay fanovan-drafitra ao a taloha tsika hoe 7 taona ty fa zao zany tsika zao nanao an'le hoe misy 2 premier misy sous-cycle anankitelo premier sous-cycle le teneniko hoe 3 taona voalohany 2 premier sous-cycle zany a 0 à 3 ans 0,3 à 0,5 ans de miditra indray tsika eo amin'le 2e sous-cycle le any amin'ny ataontsika hoe primaire mihitsy zany iny 3e sous-cycle de miditra indray tsika ao amin'le hoe le fondamental mankany amin'ny collège zany hoe ny zavatra misy tsika zany zao ny hitantsika hoe UEPP de vita ny EPP de rehefa tsisy collège de mijanona eo le ankizy fa ny tiatsika atongavana de hoe EPP le ankizy a tsy mivoaka raha tsy vita collège de mivoaka collège ndray zany le ankizy a de makany amin'ny na izy makany amin'ny technique professionnelle tonga de tontolony orienté makany amin'ny asa na izy makany amin'ny mbola manohy ande ho any amin'ny enseignement général ka ho any amin'ny baccalauréat sy ny karazana zay zany mahatonga le hoe tsy misy CPE io PSE zay zavatra zay ny hoe tsy misy CPE le CPE zany miova ho diplôme hafa kokoa tsaratsara kokoa adapté kokoa amin'ny hoe tanjon'le hoe raha misy fanabeazana andraisin'ny olona mba afaka mitondra azy makany amin'ny tontolon'ny asa tsarika azy orienténa makany eo amin'le technique gety inona le hoe technique inona contenu le hoe technique le enseignement technique et formation professionnelle andresahako am'le izy parallèle zany enseignement général de enseignement technique et professionnel misy zao misy FM fa efa any ambony be any efa any amin'ny terminal any amin'ny 3e any zany ny vanim-pampiasy Michel tamina zao vao nisy zay Michel Michel terminal fa misy FM 3e de collège de misy any amin'ny collège ka any amin'ny privé zao zay fa ohatr'izay ny tokony izay ny lalana ho andehanany any amin'ny public de le programme any amin'le enseignement technique et professionnel ave programme adapté amin'ny faritra any amin'ny région particularité amin'ny faritra sa tonga de mitovy daholo ny enseignement technique rehetrarehetra eraky ny Madagasikara zao ny tronc commun tsy maintsy misy fa eo amin'izay zany le raha ataontsika hoe misy secteur na filière ho touchena hoe tourisme mine pêche raha ohatra zany tsika zao hoe any amin'ny nord ohatra hoe any amin'ny nord mety hoe tourisme no mety na ny tefi na ny pêche na ny fanefena ihany koa satria any misy ny
fianarana famokarana sambo de izy aminao zay programme zay ry zay ny fahiny ministère ny éducation formation technique et professionnelle d'accord fa ny eto andrenivohitra zany foibe zany fanjakana foibe zany fa misy foana nge ny direction régionale na ho an'ny éducation nationale na ho an'ny formation technique et professionnelle misy foana ny direction régionale tiany rivo tongavana hoe efa mipetraka ve zay hoe raha ohatra zao ka hoe ho any amin'iny faritra ohatrany hoe any misy fianaratsotrany any ohatra na ohatrany ataotsika ohatra tsy manino ohatra resitsika ohatrany any amin'ny faritra anankiray efa misy mampalaza anazy any de efa misy hoe zany orientation ho an'ireo mpianatra any amin'iny toerana iny mba ho any amin'izay hoe any amin'iny fitrandrahana ny otrikarena any amin'iny faritra misy azy iny raha nahiditsika nisy tany fianaratsoa zao voatsy ela nisy fitenenana hoe nanao namoaka mpampianatra voaofana mpampianatra mifanjakana hoe nofanina ho amin'le sehatra famokarana dadiniko le izy zafy-maniry ohatrany tsy haiko na rafitra na particularité an'le faritra fa eo no olana amitsika ity de boky ihany ty de mipetraka ho boky fotsiny ty takzay efa nisy rehetrarehetra teo aloha rehefa tsy ho ampiarina zany hoe tena fampiarana azy miainga hatrany amin'le hoe atao anatin'ity boky ty de misy ny hoe fanomezan-danja amin'ny fanofanana ny mpampianatra sy ny mpampiofana rehetra hatrany amin'ny éducateur ny préscolaire de rehefa tsy ampiaritsika zay de moa moa zany tsika zany zao hoe ino moa zany tena grande ligne ty PSE ty de ozy ianao hoe eo amin'le famaritana zany hoe isaky ny phase zany na stade isaky ny cycle zany de olona tokotokony ohatran'izao mivolavola eo akoatran'izay zay le contenu zany akoatran'izay hoe misy axa hafa tokony ho fantatry ny zahay zay zay profanina be am'le resaka zany hoe inona tokony fantatra koa ao anatiny io an'io grande ligne ny PSE io voalohany indrindra aloha zany ny tsara ho fantatra ary tokony ampahafantarina de zao ny fanabeazana eto amitsika raha tsy teny fotsiny hoe ny programme nampiasaitsika zany au niveau seconde première terminale de programme tamin'ny 1996 tao anatiny 2016 à 2017 ny am'izao ve tamin'ny 2016 à 2017 programme tany 1996 programme scolaire nampiasaitsika zany hoe raha mbola te hitoetritsika zany ao anatin'le hoe tsy mitondra makaiza ho an'ny zanaky ny malagasy ny fanabeazana de mijanona tsika tsy miroso am'izany hoe fanofandrafitra fa raha te hitondrotsika kosa n'le hoe mitondra fampandrosoana ho an'ny zanaka malagasy ny fanabeazana de manovotsika de anisany nidirana tato anatin'ity hoe révision ny programme tato anatin'ity PSE ty oui de misy zany napetraka ny volavola hoe 2016 à 2017 raha zay ny zavatra anisy 2017-2018 tsika manao ny expérimentation zay fanovana 2017-2018 de 2018-2019 tsika finaliser an'le programme zany hoe efa tsy maintsy misy andrana prétestine quelque part misy pilote oui de 2019-2020 tsika tena mampiasa an'le nouveau programme sady mijeren'zay tena tazomina 2022 tsika zany efa mampiasa efa manana programme hoe sika raha point de vue an'ny CONAMEP aiza ho aiza io calendrier resahanao teo io par rapport amin'ny mise en œuvre misy am'izao fotoana zao raha ny zava-misy alohany de zao hoe ny taona 2024 tsika de ataoko hoe tsy te hiteny le hoe taona fotsy fa oza hoe taona banga vokatry ny covid ary tsy tsika rery ihany fa manera-tany mihitsy le izy raha zay zany zao ny izy
de oza hoe tao anatin'le fampiarana an'le nouveau programme tsika 19/20 de oza hoe décalé taona ray zany zao le izy a fa 19/20 efa nisy natao 19/20 nisy natao fa Covid 2020-21 zany tsika efa hoe mampiasa an'le nouveau programme azafady oui fa ny 19/20 tsika zany a raha ny tena tokony ho izy tena tokony efa navitan'io nefa koa zava-nisy tsy tokony ho adinotsika fa ny zava-nisy a fo de fo igny ny anaratsika 2018 nje le grève ie de dinio tsara préparation d'élection tao anatin'ny 2018 tsika tokony finalisean'ny ny programme scolaire transitoire 2018 ny zavatra nisy nefa ny arahantsika ny aigna teto anivon'ny firenena de raha zay zany zao raha ny fijeriny konamepta manokana de hoe mbola tsy de nipetraka tsara zany a ny fazin'ny programme transitoire mbola tsy afaka avoaka ara-dalàna hoe ty zany tena programme définitif any am'le voalohany mihitsy zany tsika de efa midécale ka décalé daholo le izy ary ono a igety oui rif vita io boky io zany a io plan io tamin'ny taona 2017 de napetraka zany hoe calendrier 2018 à 2022 movy a io plan io efa nahitanareo sy ny fanjakana zay niaran'ny sala tao anatin'ny famoana izy io ny famanditsim-bola amin'ny fanatanterahana an'izy io sa aiza ho aiza hoe un plan c'est un plan fa manahoana le financement an'le plan rehefa avy eo hoe efa nisy paikady manokana ve nifanaraka tamin'izay calendrier nresanao tao zay ve ny plan de financement efa négocié na efa nitadiavina tamin'izany fotoana zany ny zavatra misy a de nanomboka tamin'ny fandrafetana ny plan tsika nefa nitoana ny partenariat mondial de l'éducation izy moa zay global partnership for education io zany ny mpamatsy vola le miombona mpamatsy vola maneran-tany io ary tsy tsika rery fa saiky ny firenena maneran-tany ao anatin'ny faritra Afrika manana financement mikasy ny éducation de io daholo satria ao anatin'io lasa misy ohatrany karazana zany atsika hoe basket fond hoe fond iraisana mampiditra ao daholo ny isa-pirenena rehetra mampiditra ao anatin'io avokoa ny firenena hoe ty fanoanana de iny ray mitsinjarana arakaraky ny besoin na arakaraky ny azo toanana amin'ilay drafipa de iza hoe zay niveau de financement anti-planté raha mikasika atsika raha mikasika atsika alohany a de tsika aloha ny efa isaorana ny avo fa tsika efa nahazo fanoanana fa nahazo fanoanana tsika fa noho ny toejavatra misy nahazo 20% vesa nahazo 95% noho ny toejavatra misy tamitsika vo tany am-pendohana nandrafetana siny tsika nefa nahazo 100 millions de dollars amin'ny mise en œuvre an'io za zany tsy tehitra hoe mise en œuvre na ny fandrafetana ny plan na miaraka ao zay fa ateneniko fotsiny hoe zay aloha ny azotsika zany hoe misy une partie 40 000 anoany 40 millions anoany amin'ny banque mondiale ny partie anankiray amin'ny partenariat mondial fa mitambatra ao le izy ny tiana horesana de zao ny famatsim-bola ho an'ny fanoanana amin'ny fanabeazana eto Madagasikara de lalam-barotra misokatra ho an'ny mpamatsy vola zany hoe ny fahaizantsika mandrindra mampiatra ny plan na ny drafitra zay nataontsika azahoantsika fanoanana misy fanontaniany Rijard Arson ato anatin'ny fanamarenana le izy ny tena marina fa avoakako aminao mba commentaire kely hoe mila ezaka mifampitohy sy mifanaraka tsara eo amin'ny fampiarana sy ny fanarahana zany le suivi zany le application sy le suivi zany no tiandresana aiza ho aiza zay zavatra zay prévu ave zay structure na ny organisation zay dans la réalité inona ny anjara ndraikitry ny CONAMEP tao amin'izay ie ny zavatra anankiray hoe azo ity ahafantanana fanovanana entina teto Madagasikara de ny fametrahana an'le hoe plateforme nationale pour le pilotage secteur éducation na ny PNPSE tamin'ny taona firy zay nitsangana 2017 ary efa opérationnel izy amin'ny miara-voaka
anisan'ny condition anankiray condition sine qua non ahafahana manohana ny plan ny fisininy sehatra ohatran'izay fanaraha-maso dia io a mamolavola le revue sectorielle le indroa isa-taona io tsy maintsy atao dia ao anatin'io plateforme io ao avokoa na ny sehatra tsy miankina ao zany zao ataontsika misy ny secteur privé fa ny ao ihany koa ny avy any amin'ny primature ao ny avy any amin'ny assemblée nationale ny avy any amin'ny présidence ny société civile ny syndicat ny avy amin'ny confessionnel azonareo ao daholo zany ny ina moa ty ny monde média dia depuis 2017 nitsanganana izy io ka hatramintsika androany voatazona foana ve le tokony isy indroa isa-taona tamin'ny 2020 dia tsy nanao tsika niarahana nahita amin'izao fotoana izao zany ny cellule de coordination na ny celco efa mamolavola ny revue sectorielle ao amin'ny ministère le cellule ny toerana misy ny cellule de coordination zany zao eny amin'ny ministère ny formation technique et professionnelle fa raha tasia amin'ny fanjakana zay ny tiako antanina petraka ao izy fa ny firafitra ny kosa dia misy an'le comité restreint zany ny ataontsika hoe mitantana azy izay zao dia ao anatiny zany hoe solotena ny société civile malagasy CONAMEPT dia ao dia misy koa ny porte parole ny syndicat ao dia misy arakarak'izay zany misy solotena misy ny solotena ny ONG international ao mba tiako valinao le fantenina teo le hoe 2020 izy ianao tsy nisy le fionana indroa isa-taona zany anaraha-maso zany ny fampiarana io plan io tia zave zany 2018 nisy le indroa 2019 nisy le indroa 2020 vao tsy nisy tsony noho covid nisy ka nisy foana misy rapport 2018 2019 amin'ny akapobe inona lazain'le rapport an'le plateforme io zany amin'le manara-maso an'le fampiarana hoe misy zavatra ve tena tsy mety mihitsy rehefa tena diniana ny mise en œuvre ny sa misy zavatra tena hoe tokony averina jerena mihitsy ao anatiny manao ahoana zay anisan'ny songadina zany teo amin'le hoe tiany mpizaika ho velarina ny hoe tokony plus consultatif kokoa les plans satria misy manle teneniko ny hoe zay tsy mba miconsultena zany zany zao anisan'ny fanamaconsultatif inclusif zany fa le izy ve miandry an'izay hoe reconsultation zay vo ampiarina sa ve ahoanany sa ve hoe alefa le izy dia rehefa mandeha le revue dia amin'iny na élargissé ale biazina kokoa le sehatra consultena an'le izy azao fa fipetraka izy texte zany le plateforme io zany ao avokoa ny rehetra aloha ny voasolitenao avokoa zany efa inclusif zany le izy efa inclusif le izy zany dia ohatra zany zao miresaka tsika hoe teneniko manokana hoe ny société civile manana zavatra tiana hoentina izy ao anatin'le revue mikasika misy terme de référence tsinona le izy iarahana amin'ny validé dia anjaranay zany no circuler an'iny hoe ahoana ny hevitritsika mikasika an'izao zavatra zao na mikasika an'izao azonareo dia mitondra ny hevitry ny société civile ny chef de file ny société civile ka nitsaisiko ny igety hoe raha ohatra araka efa représentatif le olona ao maninona no mbola misy miteny ihany hoe zay tsy ka satria le izy mety personne physique efa tsy moral zay personne physique tsy ao anaty ka tsy tokony problème an'le personne morale ve no maneny hoe izy ny tokony apetrany satria zao ohatsy ny olona mantsy dia zao raha za zao amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny secteur privé dia efa fantatra hoe teny ohatrany hoe raisiko ohatra zao ohatrany hoe ny goticom ohatra zay fikambanana privé no misolo-tena ny secteur privé ao anatiny ao dia avy eo za ndray no miconteste an'izy sokafatrany fivimpamana na zavatra ohatrany zany fa tsy efa misy fanarana ve aiza ny solo-tena anareo dia ireo dia reo zany manapaka anazy ny olana mantsy dia zao lasa mampataraka antsika malagasy hoe ny hevitra tsy mba nantena dia rehefa tsy nantena ny hevitra dia zay tsy d'accord dia lasa nisatra le fampiarana an'izy nefa le zavatra misy anay voalohany dia efa napetraka mba ho
ao daholo représenté ao daholo zay olona voakasika mivantana na ankolaka amin'ny fanaraha-masony fampiarana an'le plan. Ny zavatra misy dia zao ny ombodray mandry tsy indray mifozy ny fitenitsika malagasy. Dia ny zavatra misy dia misy tokoa le hoe reny ara fahadinio dia avereno makaty amin'ilay solotenanareo fa azadino fa ny continuité nge eto amintsika mbola zavatra ady amanainy. Androany rakoto ny traîne, rapitso ranaivo ny traîne. Dia zay zavatra zay zany misy zavatra hoe tsy tafita na misy zavatra tsy voaray avy any amin'le faritra sasany, tsy hoe le olona akory tsy manao raisiko ohatra mihitsy zany ohatra hoe chef de ville ny société civile ny CONAMEPT mbola tsy anananay solotena parta daholo akory ny 320. dia any amin'le tsisy solotena parta zany tsy maintsy izahay ny midina mandeha mitaky hoe aiza ny inona ny hevitry ny société civile any amin'io nefany mety le société civile efa tsy mipetraka tsara intsony amin'ny société civile azy fa efa nivadika groupement na parti politique azonareo arakaraka le contexte misy zany zavatra zany anisany mahatonga vato misakana ny fampandrosona ny fanabeazana. Azonao azavaina kely fofoive hoe inona ny tena rôle ny traîne ao anatin'ny mise en œuvre les plans. Izy zany zao ny personne physique sur terrain inona ny tena anjara ndraikiny amin'ny mise en œuvre eo sy mifandrindrana ny eo ambany rehetra misy ny hoe inona zany sisiko zapy zany zany zao zany eo ambany inona mission-ny amin'izay par rapport amin'ity zavatra ty. Ataoko fa misalovana ny asan'ny ministera raha izany anazavan'izay eto satria drafitra anankiray mipetraka ho anivon'ny ministera zany ny hoe solotena mahefa ny ministera eny fotony zany hoe direction régionale ny éducation nationale zany dia izy zany ny solotena ny ohatra ny trano boribory io fa any amin'ny région lavalava zay ngamba mafy azy fa manahirana ansaiko ao anatin'izy izy mahatonga an'izy ohatrany sadasada dia zao hoe misy ny efa nisy io fanovana io plan io nentina tamina fanadihadiana teny fotony tany amin'ny terrain tonga amin'izay fampiarana azy dia mbola misy ny tsy miombon-kevitra ao anatin'le izy fantatr'ireo olona ireo nefany sa tsy fantany fa mbola misy ny aloha ampiarana izy fa mbola misy ny revue indray rehefa avy eo zay atao zany hoe afaka raisina foana ny hevitra ny tsirairay fa aloha ampiarana zay efa tokony ampiarana azonareo le tiako atongavana dia le izy zany tokony amin'le fampiarana iny sady aminatin'le fampiarana nge misy koa mety hoe misy lesoka kely hita dia hoe andao avozina ohatr' zao ty fa tsy mety ty ny anisan'ny misarika ansaiko zao dia le hoe calendrier scolaire le calendrier scolaire anisan'ny tena mifandrirotra be mihitsy le izy tamin'ny fampiarana azy akoatra n'le hoe foana ny CEPE azonao tsika ave zany zao amin'izao hoe fa ao anatin'ny dingana amin'ny fampiarana satria ny 2022 na misy ny covid na tsisy ny covid dia mandeha foana ny calendrier tonga foana ny 2022 tombotaona foana ny ankizy zavatra anankiray misy alohany dia oza hoe tokony iarahana manaiky mitena hoe tokony iarahana manaiky hoe rehefa ny fampahafantarana ny tsy mipetraka tsara ny information zany ny toroay sy ny toro lalana rehetra ny tsy tafita dia zao normal ozy izy raha misy ny fisalasalana sy ny faniliana iny nefa mahatonga an'izay hoe tsy dia tena ampy loatra na tsy dia lavorary les sensibilisation zay atao amin'ny fampiarana na vulgarisation voalohany indrindra alohany tsy azontsika hodiana tsy hita fa namoaka nyty dravitra ity tsika tamin'ny taona vita somatsara izy zany ny 9 dia natolotra navoaka ny 7 version 2017 fa izy nivoaka ny version 2017 tapitra ny taona 2017 sy mbola hita izay hita tsika nanomboka ny volana avril 2018 zany hoe ny explosion sociale tsika indray zany 2018 nanomboka tsy ny farana tao anatin'ny 2 volana iny fa tapitra taona mihitsy ny tsika
de naniditra am'izay tsika ny préélection 2000 nanomana ny 2018 tao anatin'izany rehetra zany a na ny ao anatin'ny tompona ndraiky mpanjakana ny mpiasa mpanjakana eo anivon'ny ministera ary za mino sy mahatoky fa tsy mahafehany ty 700 pejy ty ka raha ny ao anatiny arany tsy mbola nahavoafe de azon'ny olona ty ivelany atao tsara ny manao interprétation arak'izay tsiditsidika kely mba hita hoe volana mars angamitsika tamin'ny taona 2024 no nanao ny fampahafantarana hoe zao ny fanovandravitra iroson'ny Madagasikara na tamin'ny télé nandritry ny volana mars ialako tsy ny radios zay fa nanaraka an'le izy fa raha 700 pejy ny ao anatin'ny ray volana no alefanao diffusenao tsy voafe zany tsy ary mitovy daholo ny perception ny olona rehetrarehetra nisy fotoana tokotra ny teko 2019 zady nisy ohatrany polémique be mihitsy ny ty resaka PSE ty io koa ngamba no ny ministère ngamba ny hatramin'ty administration vaovao ty niova matetika indrindra ny teo amin'ny lohany inona mahatonga an'izay lasa l'éducation nationale lasa presque ohatrany hoe sujet tabou ao anatin'ny adevitra eny anivon'ny fiarahamonina mihitsy misy fanazavana ve zay sa hoe ino hafa ndray mantsy ny tena ady la politika be fotsiny resaka tsy fantatro fa fanabeazana zay rahan'ny rehetrarehetra manaiky fa mila fanitsiana ara-drafitra ny fanabeazana nefa nizy ny tena miteraka polémique hatramintsika miteny am'izao fotoana zao un point tel que sarotra be ny miresaka an'le document osa iry hoe raha mba natoky kely ny fahendreny Mandela ihany ny rehetra na izazay miteny na zay mieno na ny mpitondra na ny oentina de tena tsy diso n'le hoe l'éducation peut changer le monde de raha raisitsika hoe ny monde ary zany ny voaovany maika ve fa firenena anankiray fa ao amin'ilay hoe fametrahana ny lanjy zany hoe fanabeazan'izany mihitsy no ohatrany miozongozona fametrahana valorisation hoe ny éducation de tena hoe tena io nge tena zofoty les droits fondamentales ka raha ny zofototra ny tsy omenao lanja de any zany satria ninonina mitranga raha misy korotana eto anivon'ny tany sy ny firenena de miady zao maneran-tany mipetraka ny structure iconamepta membre anatin'izay le hoe ahoana ny arovana ny fanabeazana amin'ny pays ao anatin'ny crise na ataontsika zany hoe ao anatin'ny tsy filaminana hitanareo ohatra ndrayle misy an'ireny manao otage ny ankizy andeha hianatra sy ny sisa tsika tsisy an'ireny fa mitovy an'ireny ny aretintsika tena mampalahelo mantsy ny tonga de aleo tsorona mihitsy de ny hoe zay mijery ty avelany zany anareo moa zany mitsiratsira mahafantara tsara ny fisin'io boky io sy ny hoe aiza ho aiza ny fanatanterahana azy izay zany manana an'izay eritreritra impression hoe ohatrany instable be les structures ipetrahan'le PSE le raha fampanjakana mihitsy no ndresahako voaresaka teo le ozy hoe ministre rosa telo ngamba zay zany efatra tamin'ty administration tyka tamin'ty administration mikasian'io PSE io fotsiny de anaky 5 ny ministre nisy any tamin'ny 2017 de aveo de nisy an'le fanovana kely tao le crise politique iny tamin'ny 2018 roa zay de telo ny ty zany dimy zany ny tao anatin'le période anaovana mise en place na plan nefa ny fantaritsika tsara rehefa eto Madagasikara miova ministre de miova ny ianina de miova daholo ny etrarany reny zany hoe tsy miteraka instabilité tsy misy condition préalable ave ao anatin'ny plan ohatranytony hoe mizavatra kosa ranga andomba tsy kitikitiana mihitsy satria zao ny éducation roapolo taona 10 taona vao mahazo olona ianao tena hoe vokatra tsara voatefy tsara de nefa ny raha ao anatin'ny 5 taona renao ministre 10 à la tête de l'éducation nationale
misy ve zay condition zay eo hoe mba tokony zao kosa fanarahana amin'ny rehetrarehetra hoe tsy azoko ty an'ity zavatra ty eto misy araka le terreno indrindra teo le terreno indrosa ataony eo azo revoa révision de alefa aloha ny hoe fametrahana an'izay lalàna na hoe stabilité zay de osa iry hoe miankina amin'ny finiavana satria tsika hoa teneniko foana tsika tsy ao anatin'ny hoe pays en situation d'urgence raha ny fanany éducation resahana fa tsika kosa nefa rehefa tena jerena de hoe ao anatin'ny situation d'urgence tsika satria nahoana moa les continuité de l'état mihitsy par rapport amin'ny éducation ny tsika tena tsy misy araka le nitansainareo teo de ao anatin'izay zavatra zay zany zay zao ny tena hoe ary tena oza hoe tena faniriana sy ampitaina amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao hoe nareo manome lanja ny fanabeazana tena hevitra mihitsy hipetraka ho lalàna veloleto hoe niza mpitondra miditra na mivoaka de ny drafim-panabeazana tokony hovitaina sy ny vanim-potoana tokony amin'ny tana azy tokony atao aloha efa nangatanareo fa izy efa nangataka ihany izahay fa mbola tsy nahazo valina so de misy zavatra tokony atao mba azahoana valiny entitra avy any fitondram-panjakana amin'izay hoe tikatra zavatra ty de ndao ty ny ampiarina fa ny mpitondrany mandalo le dravitry ny fanabeazana raha vaovaovaina tsy ampiarina sy karazany de taraketo tsika zao mantsy zao ny misy zavatra iraisantsika amin'ny maneran-tany de ny safidin'i Madagasikara ho amin'ilay fampiara fanatrarana an'ilay tanjony fampandrosoana maritra lovanjafy na ODD de anisan'izany le 4 ny éducation io zany zao ifiraisana io ary mba hahafahana manatratra an'io de condition ray le hoe stabilité ny état ny politique oui de zay zavatra zay zany rehefa mampatsiaro an'io sy mijery hoe ahoana ny fomba hanatrarana an'io de anisan'ny condition anankiray ao anatiny eo tsika nefa tsy afaka ny anao hoe aneriny any amin'ny assemblée nationale tsika hoe ianareo de mandrafeta lalàna miaro an'io satria misy commission de l'éducation ao anatin'ny commission sociale enenivon'ny parlement ary misy solotena ao anatin'io plateforme PNPSE io zay aloha zany ny tsirom-panantenana fa ny plan ty moa zany fa répondre exactement mihitsy zany amin'ny point numéro 4 amin'ny ODD l'objectif numéro 4 efa rejeté inefatra sa indimy izy io vo izy io hoe tsy mifanahaka amin'ny mety hatrarana n'ilay tanjony fampandrosoana le ODD 4 fa izy raha izy hitantsika io aloha zany zao izy voarafitra io de ahafahana mizotra makany amin'ny fanatrarana le ODD 4 andao mpiarina re ka io safidy io zany manomboka alohany eto kosa aloha de manentana tsindriko tsara manomboka hatrany amin'ny fanovadi-tsaina ny ray aman-dreny satria ny ray aman-dreny rehefa tereny le tsy fisinao de tsy anaja n'ilay 3 sous-cycle ka izy ndefa tsara zay andraisanao anazy de lasa cercle vicieux indray satria le fanabeazana mihitsy azon'le ray aman-dreny no tsy mifanitsy amin'izay fanovana fa atao anatin'ny tia de efa mipetraka ho zavatra voarafitra atony hoe école des parents zany hoe isy fiverenana an-tsekoly ho an'ireo ray aman-dreny ka ahafahany manome lanjany zany hoe ay ve ny fanabeazana teny ilain'ny zanaka hitanareo zany zao le izy tsika zany nge tsy resaka fotsiny hoe zay no mahatonga amin'ny teny hoe ny fampahafantarana an'izy ty mbola point d'interrogation ho ampahafantarana ve sa tsy ka raha ny fampahafantarana raha mbola point d'interrogation ny fampiarana 100 isan-jato mbola triple point d'interrogation ny tiako atongavana zany de zao hoe itsika malagasy manana drafitra plan BDP voasoratra tsy ho an'ny éducation any angeny tratran'izao hoe fa manantsika plan BDP voasoratra fa eo amin'ny fampiarantsika ao tsika ny sahirana de zay mihitsy zany ny tokony hoe raha iverina andatabatra boribory tsy ty aloha no discutena fa ahoana ny ampiarana an'ity sy ireo plan hafa ny rafetana
arandroany 25 mars 2021 am'ray ora sy fatelo inona ny ataon'ny CONAMEPTA zao kasy ny plan io manao faso réseau izy inona sao zay manofa soreso zao inona ny action ataonareo amin'ny par rapport am'zay zavatra rehetrarehetra andresana teo zay androsony io zavatra voalohany indrindra aloha ny ny CONAMEPTA dia tsy mipetraka ho fahavalony fitondram-panjakana na ny ministera société civile izay fa accompagnateur aloha izay zany hoe mifanohana ny fanometanana dia tsy maintsy misy ihany manao mi-interpeller ny tenatenany eny dia manao interpellateur zany zay fa ny zavatra anankiray kosa dia ny hoe manao ny adisisika zay atrarana ny zavatra ny ekena ny tanana ny teny nomena zany hoe manao ny fanekena ny tanana ny teny nomena sy ny fanekena anisan'izany zany zao itsika malagasy tompoko dia nanao soniany hoe anatratra ny tanjona 17 no ny tanjony lovainjafy tanjona maritra lovainjafy 17 anisan'izany ny 4 ka dia rahana mifanosika io ahoana ny anatrarana an'io ninona ny ataonay ozy nareo voalohany indrindra aloha zay dia nanao hoe zao reto ny fanovana akoatra amin'ny fasorezo dia efa namoaka boky kely izahay eo amin'ny 13 pejy mahafintina nyty 700 pejy ity amin'ny fitenitsika malagasy dia nataonay tsy nomenay any ray aman-dreny io alohany fa nomenay any société civile any anivon'ny faritra any mba hahafahan'ny fampiresaka ny anivon'ny fiarahamonina aiza ny ahitanan'ireo io zao misy boky anankiray za zao andro vao nahita boky ohatran'io zany boky ohatran'io andro zao vao nahita zany document mikasian'ny PSE rehetrarehetra zany aiza mety ahitan'ny sarababe bahoaka zay mba liana tia fantatra misy an'io misy amidy ve eny amin'ny fivarotam-boky nareo ve mivarotra téléchargeable ve io anatin'ny internet sa ahoana rehefa tia maky raha ty plan sectoriel ty aloha dia efa any amin'ny site-ny ministère ny éducation nationale izy ty efa afaka trandrahana any ny ahitana ny cellule de coordination amin'ny PNPSE misy an'ity boky ty dia ao any peflo ary amin'ny enseignement technique et professionnel dia ao amin'ny rihana voalohany izay ny nalarany varavarana tsy tadidiko ohatrina vidin'izy io raha tsy amidy ty ka ngaty natao amidy fa natao ampahafantarana eny efa fahazo samy maka zany zay tiaka samy maka zay tiaka aloha fa arakaraka zay abetsahany any dia mikasika an'ilay boky kely nataonay teo indray mbola tsy naparitaka sur site ilay izy efa navoakanay official tamin'ny congrès national ny éducation natao tamin'ny volana décembre tamin'ny taona lasa dia nataonay ny société civile aloha zany nomenay andraikitra hoe mandanina reo any anivon'ny fiarahamonina miresaka n'ity amin'ny teny malagasy ty ary misy teny paritra ao anatiny misy teny paritra ny zavatra ny grande ny loa FDB atao anatiny ty voafitina ao anatin'izay boky kely zay dia ny toerana misy anay ery amin'ny immeuble Oasis erikaiky ny VVF ao amin'ny 5e étage izahay tsy namokatra hoe Amanarivo fa efa nanomboka nanaparitaka ny anivon'ny faritra 9 zany zao nefa misy société civile manana dia atsika moa zao mbola tsy afaka mifamory tamin'ny forum national d'éducation koa izay zay nentsoina nisy BDB ny solotena paritra nisy teto Antananarivo tao amin'ny petit palais des sports natao dia navoakanay tao io projet tena dia nampahafantarina io zany tsy hotazominy ny fasorezo afaka omenay tonga ny ampiasana nareo dia omenay azahoanareo mifampidinidinika amin'ny besiny maro misy fantatra fa mijery ny namana mpiara-miasa amin'ny chambre de commerce ny Antananarivo mba mangataka mba anatona ny CONAMEPTA ny tsika amin'ny chambre de commerce ao dia mba aparitaka amin'ny chambre de commerce misy eraky Madagasikara ity document reo 13 fotsiny zany ilainay zany isaky ny intizy teo isaky ny chambre de commerce mba manana salle de documentation chambre de commerce mba aloha mba ho hitan'ny mpandraraha mba hitan'ny mpianatra zay mba tsy zany any amin'ny selcoty ny alaina fa mino fa
mety monsieur le cordon ngamba mety asa izy na mahafantatra ny fasoreso Fantatra. fa ilazako tsara izy a Zay mihitsy. monsieur Rakototra Valtina Désiré hoe mba anamevo 3 isan'ny chambre de commerce dia ny Konamepta moa zany dia voaray dia afaka raisinareo any amin'ny bureau Konamepta ny ho anareo dia amenay nareo ka ny antony antoka iray ahafahana manatanteraka zavatra iray a mba ho totoza soamantsara dia mifampafantarana fisiny io zavatra io ny ao anatiny ambangovangony a sy ny antsipiriana mifampafantarana ny fiovanana ny zavatra entina ao anatiny ao a ny tombony azo amin'io fanovana io a no entina indrindra tokony ampafantarana tsirairay izany na indrindraindrindra koa ny ray aman-dreny izay mampianatra ny zanany a mba hita fantany hoe inona ny tombontsoa amin'ity plan sectoriel de l'éducation ity na ny PSE ity dia inona sy antenaina fa izay mahafantatra dia tokony mba hampahafantatra ihany koa fa raha tsy zany dia lasa toy ny boky rehetra misy tranokala sy vovoka fotsiny a ireny boky ireny isika malagasy ihany koa somary sahirana somary malaindaina mamaky boky indrindra fa raha vao betsaka tahaka izao tsy dia misy sarisary ao anatiny dia somary manahirana antsika zany nefa tsy atao akivy fa nentina ihany koa zany ahafahantsika mivelatra hatrany mampitombo hatrany ary mampiroborobo ny sehitry ny fanabeazana eto Madagasikara satria ny fanabeazana no antoka iray azahoana olombanona hitondra ny firenena ihany koa ho any fampandrosoana maritra zay no masaka azo natotra tamin'ity andro ity a ny fotoanantsika manaraka dia amin'ny voavinandray amin'ny talata indray a mbola resaka fanabeazana ihany misaotra ny Huguette Rakoto Vony izay nanaiky mivahiny teto amin'ny Faso Réseau misaotra antsika rehetra ihany koa nanaiky nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra ny rifo misaotra betsaka mandra-peona misaotra veloma daholo